Manolotra ny arahaba tompokolahy sy vavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Ny varatraza malefaka hatrany no handrafitra ny toetry ny andro raha ao anatin'ny roa andro ho avy fa azo vahana kosa izany ny andron'ny alahady. Raha ao anatin'ny roa andro ho avy araka izany dia mbola vinavinaina hisy hatrany ny zavona vao maraina indrindra ho an'ny afovoan-tany ary koa ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Raha ny andron'ny alahady kosa indray dia hisy fidinany ny maripana ambony ho an'ny afovoan-tany, ny ilany atsimo atsinanana ary koa ny tapany atsimon'ny Nosy iray manontolo. Raha hojerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika an'izay toetry ny andro izay, raha ho an'ny rahampitso maraina dia anorana malefaka miatoato any morontsirak'i Diana, Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo, Andrahona na Andrahona mitsitokotoko ny faritra Diana, ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, ny faritra Alaotra Mangoro ary koa ny faritra Atsinanana. Hisy ny zavona ho an'ny vao maraina, indrindra ho an'ny afovoan-tany ary koa ny atitany atsimo atsinanan'ny Nosy iny raha toa ka hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa indray dia mbola hitohy ny orana malefaka ho an'ny morontsirak'i Sava sy Ambatosoa. Andrahona amin'ny ankapobeny moa ny faritra Diana. Mety arahana orana tandrifin-drahona vitsy manodidina ny Nosy Be. Andrahona ihany koa ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia sy ny faritra Analanjirofo. Andrahona mitsitokotoko ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary koa ny faritra Alaotra Mangoro, ny faritra Atsinanana, Vatovavy ary koa ny faritra Fitovinany. Ny ambiny moa dia ny masoandro no hibahan-toerana Amin'ny ankapobeny, ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, fito degre ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, 24 hatramin'ny 25 ny maripana ambony, raha ho an'ny ilany atsinanana dia 27 hatramin'ny 32 degre ny maripana ambony, ny any amin'ny ilany andrefana kosa dia manodidina ny 32 hatramin'ny 34 degre celsius ny maripana ambony indrindra. Raha ny andron'ny asabotsy kosa indray dia mbola hisy hatrany ny zavona ny vao maraina indrindra ho an'ny afovoan-tany ary koa ny atitany atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy, ny morontsirak'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana ary ny morontsirak'i faritra Vatovavy. Andrahona amin'ny ankapobeny ny faritra Diana, ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia ary koa ny faritra Alaotra Mangoro. Raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny asabotsy, valo hatramin'ny 26 degre ny afovoan-tany, 28 hatramin'ny 31 ny maripana ambony any morontsiraka atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 35 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Raha ny andron'ny alahady kosa indray dia mbola hanorana malefaka hatrany any Antalaroko ny morontsirak'i Ambatosoa, hanorana tandrifin-drahona indraindray ny morontsiraky ny faritra Atsinanana hatrany Taolagnaro, Andrahona, mety arahan'erika ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary koa ny faritra Alaotra Mangoro, Andrahona amin'ny ankapobeny, ny faritra avaratry ny Nosy iny, Andrahona mitsitokotoko kosa ny any amin'ny tapany atsimo. Ny maripana ho an'izay andron'ny alahady izay, 12 ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, 24 hatramin'ny 26 ny maripana ambony, raha ny morontsiraka atsinanana kosa dia manodidina ny 27 hatramin'ny 31 degre ny maripana ambony, ny ilany andrefana dia hanodidina ny 31 hatramin'ny 34 kosa izay maripana ambony indrindra izay. Izay no mety eo an'ity anio ity, mamehy fotoananao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.